Mibioan Jehova ary tany rehetra, manompoan Jehova amin'ny fifaliana, makanisa no hatreny amin'ny fiompiana. Iara ivavaka isika tompoko. Ray masina any an-danitro manatreny fotoana rehetra izay atao ankehitriny. Ankasitrao ihany koa eo anatrehany seza fiandriananao. Mamelany elokay rehetra ianao ary fenony fananao masina zahay mba ho vonina andray ny teninao, anatrika ny seza fiandriananao sy ny fahamasinanao. Noho ny amin'ny anarany Jesosy no angatana izany. Amen. Sabata ohatran'ny sabata rehetra ny sabata androany. Kanefa miara mijoro eto zahay mirahalahy, zay tompona andraikitra voalohany amin'ny tanora adventista ao amin'ny Fédération Madagasikara Fivonia sy ny ao amin'ny fivondronam-be ny ranomasimbe indianina, sabata manokana ho an'ny andro maneran-tany ho an'ny mpisantatra ny andro androany. Koa dia manolotra ny araba miaraka amin'reto mpandraharaha rehetra zay aty anoloana manolotra ny firarian-tsoa ho an'ny aventurier rehetra na hatratra izany fotoana izany, miarahaba ny ray aman-dreny any tokantrano any satria mikolokolo an'ireo aventurier zay inonay fa manao fanamina avokoa androany, ary miarahaba ny fiangonana manontolo. Ny tompo ane hita androtsaka ny fiadanany amintsika mianakavy. Amen. Ho fanomboantsika ny fotoana sy fidiran'Andriamanitra dia ataontsika ny hira fahafito amby roapolo. Hira fahafito amby roapolo ataontsika marisitrisika. Saveu camira ni fana vutande ibe zaya mutena marube evitare camidera zaya mutena marube evitare camidera. Fiangunano masandatureni fe iderani panavuta natia nefitaziza irawambande anana irasuni ziuna irawambande anana Ziuna Abirigua Vunzio Kamifalia Vuku Vafaduza Yanar Birai Safel Kamira Abirigulu
Manasanao andray baiboly ka nokatra izay voalaza ao amin'ny Marika 4:2-20. Marika 4:2-20. Vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy misy takona izay tsy ho hita, na miafina izay tsy aseho. Dia ho tohizantsika ao amin'ny Mpanjaka 2:1-2. Mpanjaka 2:1-2. Nihinana sitrana Namana sy nampijaliany anke azy noho ny ratsy nataony. Ary Namana, komanda miaramila amin'ny mpanjakany Siria, dia olona lehibe teo anatrehan'ny tompony, sady nanakaja, satria izy no namonjy Jehovah ny Siria, ary lehilahy mahery izy nefa kosa boka. Ary ny Siriana nivoaka nanao atokony ka nitondra ny zazavavy kely anankiray, babo avy tany amin'ny tany Israely, ary nanompo ny vadiny Namana io. Asoantsika ny enteny. Amen. Andeha hiaraka hivavaka mandoalika isika. Hivavaka isika. Ray masina tsara indrindra any an-danitro. Ankehitriny dia manantona sy fendrananao izahay. Manome voninahitra satria lehibe sy avo indrindra ianao. Ndito izay Tompo, tsy mendrika akory ary miandrandra ny famindramponao. Koa atreo izao fotoana manokana izao, atreo nisy tokantrano rehetra, atreo naiza rehetra toerana izay manaraka izao fotoana izao, dia meteza veno voninahitrao izany rehetra izany. Iteny bavaka manokana ny firenena, ingane hitarihosana tokony ianao, hitany mpandray anjara tsiraray avy, ary iditra antsehitra indrindra amin'izao vaninandro izay ilanay ny fanatrehanao izao. Ingane, izao fotoana manokana izao, dia fotoana atsapanay fa mitoetra ary mombanay isan-tokantrano, isam-baravarana ary amin'ny toerana rehetra ianao. Koa dia ilay Jesosy tompony fahombiazana rehetra no ametrahana sy anatrehana izany vavaka izany. Amen. Tonga eo amin'ny fotoana izay amerenana ny ampahafolony sy anolorana ny fanatitra isika, omena fotoana fo isika afahantsika mandray izay ho atolontsika ho an'Andriamanitra. Rehefa tsy nanaiky ny ametraka an'Andriamanitra ho loharaina teo amin'ny fiainany i Solomona. Mety ho sarotra amintsika tokoa ny ametraka an'Andriamanitra ho loharaina eo amin'ny fiainantsika, kanefa inona ny lesona azontsika tsoahana ny amin'ny tantaran'i Solomona. Tsara fiatombohana ny tantaran'i Solomona satria noho ny adidy mavesatra izay napetraka taminy, dia ara-dalàna raha nangataka ny fahendrena avy amin'Andriamanitra izy ahafahany mitantana izany fanjakana izany. Koa dia nakasitrahan'Andriamanitra ny fangatahana izay nataony. Nampalahelo anefa dia niova ho fanamarina tena ny fahendrena izay nomen'Andriamanitra azy. Maro ireo zavatra nitsanga teo amin'ny fiainan'i Solomona izay nitrangan'izany zavatra izany. Anisan'izany ny fananganana ny tempoly, ary anisan'izany nananganany ny lapa izay nataony avy telo eny noho ny habean'ny tempolin'Andriamanitra, ny lapa izay nipetrahany. Teo ireo vehivavy maro samihafa izay nalainy avy amin'ny fanjakana manodidina entiny hanamarinana fa
mba ahafahany mampisy fandriampahalemana ny fanjakana izay ny tanany. Toy ny hoe nisy fahendrena izany zavatra izay nataon'ny Solomona izany raha izany no jerena, kanefa dia nitondra zavatra izay nampiseho fitiavan-tena teo aminy zany, ary marina fa nitondra rem-bevava ho an'ny fanjakana, kanefa dia lasa fanamarina tena izany zavatra izany. Ankehitriny koa dia ohatran'ny zavatra mahazatra antsika ny amin'ireo mahita olona izay tapaizana sy manana fahalalana be, kanefa dia manao ny fantikana lan'Andriamanitra ho toy ny zavatra azo ekena sy ara-dalàna tsotra izao eo amin'ny fiainany. Vonin'Andriamanitra ny anokatra varavarana ho an'ny maro amintsika ho amin'ny fahasalamana sy ny arena ary ny fahombiazana arak'izay drafiny eo amin'ny fiainantsika. Ny fahatokinan'Andriamanitra no mitaonantsika hamoaka ny valitentsika manokana. Rehefa mahatoky amin'ny kely isika dia ho tendren'Andriamanitra ho mpanapaka ny be. Isika dia mpitantam-pananana eo anatsen'Andriamanitra amin'ny fifaliana sy ny fanompoana azy ary amin'ny fitandremantsika ny fananany. Ny fitiavan'Andriamanitra no manosika antsika hanao lolarana ny fiainany sy ny fanjakany, raha toa antsika ka manao fampitandremana manaraka ireo fampitandremana izay apetrak'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, fa tsy manao tahaka ny ohatra izay naseho an'i Solomona tamin'ny fampitandremana izay men'Andriamanitra azy. Amin'ny fanangonana ny ampahafolony sy ny fanatitra dia anaovantsika ny fihekana ny ametraka an'Andriamanitra ho lolarana eo amin'ny fiainantsika. Andeha hivavaka isika. Ray tsara indrindra izay ny an-danitra, manome voninahitra anao izahay amin'ity maraina ity, amin'ny alalan'ireto ampahafolony sy fanatitra ireto. Mangataka ny faherezana avy aminao izahay mba ahafahany ametraka anao ho lolarana eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Eo am-panatanterahana fanatra sy ampahafolony dia andrea feokira isika. Ary rehefa vita ny fanatazana ny fanatra sy ampahafolony dia ny hira fa 700 no ataontsika eo am-pitsanganana. Amen. Mbola faly miarahaba antsika ankizy rehetra indray na hatratra n'ity sabata ity. Zao isika rakizy dia tonga eo amin'ny toriteny ho an'ny ankizy. Ny toritentsika dia mitondra ny lohateny hoe ilay tavoahangy menaka. Mialohan'izany dia ataontsika ny hira ora. God.
Iara ivavaka sika rankizy. Andriamanitra ray eo, saotranao izay fanomenao zao sabata zao. Ankehitriny izay raha iaino ny toriteny ho anay ankizy dia mangataka ny fanahy masina mba hanome fifantohana anay tsirairay avy. Tononona amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany. Amen. Ny toritentsika rankizy dia mitondra ny lohateny hoe ilay tavoahangy menaka. Tantarana ankizy mirahalahy, tovy sy doda ny anarany, tovy no zokiny ary doda ny zandriny. Indray mandeha tovy sy doda dia ny rahany reniny andeha hividy menaka. Andananareo lahy izy mandeha mividy menaka any amin'ny ngara-beram-pivarotra dia lasa i tovy sy doda. Rehefa nandeha tovy sy doda rankizy any amin'ny lalana mandeha makany tsena zany dia misy tanànany dadabe ranaivo. Tsy maintsy mandalo eo amin'ny tanànany dadabe ranaivo ry zareo. Fa io tanànany dadabe ranaivo io dia feno voankazo ary misy manga masaka potony, manga be masaka potony eo an-tokotanin'ny dadabe ranaivo. Ka rehefa mandalo eo ny ankizy ho any an-tsena dia tena mitsiriritra an'ilay manga mihitsiny satria ilay izy masaka eny am-potony eny. Dia rehefa nandalo teo tovy sy doda dia ozy izy doda. Ory tovy jereo le manga masaka be. Eno ozy izy tovy, andao aky. Dia ozy doda, angalatra ve zany tsika? Andao aky, tsy maninona ane. Aka anankiray fotsiny tsika fa tsy mahita tsika dadabe ranay fa izy ary an-tranony. Dia raikitrara, ozy tovy hoe za mihanika eo amin'ny manga dia ianao ry doda miandry eto ambany fa apetrao ny tavoahangy dia tavoahangy menaka apetrao eo pototry ny manga fa za ihanika dia akaray fotsiny, tsy maka betsaka, maka ray fotsiny dia atsipiko dia tatazanao. Eny niakatra tovy rankizy. Dia rehefa tonga teny ambony manga tovy dia ozy doda tetỳ ambany tetỳ, ohatrany tsy mety ahoana manga ray ve no zaraintsika anankiroa? Roa alaina ry tovy, roa atsipy, dia ny ray ana dia ny ray anao. Eny ary ozy tovy raikitra, eny ary tatazo. Rehefa nanipiny anjarany doda i tovy rankizy dia ozy ndray tovy hoe doda, maninona raha nipazako maromaro se? Dia samy mihinana, za koa ety ambony ety mihinana. Dia rehefa samy vokivoky dia mandeha, raikitra atsipazo ary dia natsipiny tovy ny manga dia mihinana doda aty ambany dia mihinana koa tovy eny ambony manga. Rehefa mbola samy variana teo izy mirahalahy, ino ozy izy nareo rankizy avy any amin'ny tokotanin'ny dadabe ranay, nisy alika be ny vovo, tonga dia hita ny tovy teny ambony manga ary vetivety foana no nitsambokinany dia lasa nitsoaka izy mirahalahy. Niara nitsoaka ny azakazaka mafy itovy sy doda ary soa ihany fa lavidavitra kely ny fototry ny manga ilay tranony dadabe ranay dia tsy natratra azy mirahalahy le alika be. Rehefa tonga teny amin'ny toerana azo antoka izy le alika koa efa miverina, sepotra. Tsy naninona ve ianao ry tovy? Tsy naninona ka, ary ianao ozy doda? Tsy naninona, saika maty sika. Dia ahoana? Andeha hividy menaka amin'izay? Hoy, adinao any am-pototry ny manga ny tavoahangy. Ozy izy doda, loza, le vola taty anaty paosy kokoa ozy izy tovy tsy aina le izany nitsambikina teo ambony manga na ahoana, fa tsy aty intsony ny vola. Jerena ny paosy rehetra, tsy tany le vola. Dia ahoana? Beditsika roalahy, bediny neny, inona no atao? Mahita hevitra ozy izy tovy, zao tenenitsika amineny fa nenjehan'ny alika be tsika. Dia niazakazaka nitsoaka dia latsaka ny tavoahangy sy ny vola, raikitra andao ody. Dia lasa izy mirahalahy nody, na omby nitetika rankizy satria tsy nibedy azy neny rehefa niteny an'izay izy. Dia lasa izy roalahy tao any efitranony. Afaka adiny ray taty aoriana nisy nandondona tao ambaravarana. Dodododo,
izy ary zany dadaberanayvo ozy izy neny manahoana ianao madamo manahoany dadaberanayvo mandroso ianao dia nampandrosonyneny tao amin'ny efitra ny fandraisam-bahiny dadaberanayvo rakizy petrapetra dadaberanayvo a inona no ataoko anao tsy izany madama fa ity satroka ity hitako teo apoditry ny manga dia itony tavango tony hitako teo akaiky ny manga teo daholo fa le satroka ny tena fantatro fa an'ny anankiray amin'ny zanakao dia anatitra azy ginaginina eny tsy nahateny menatra teo vao fantatry neny fa sady nangalatra manga ny dadaberanayvo izy mirahalahy no nandainga tamin'eny ajanontsika eo rakizy ny tantarina fa andeha isika isitona lesona zao tsy misy zavatra azo afenina eo anatrehan'ilay Andriamanitra tompontsika rakizy hitany daholo na inona ary raha nieritreritra ary izy mirahalahy fa tsisy afantatra dia vetivety foana dia nisiony marina ka zao ny tsarovy rankizy Andriamanitra mahafantatra ny miafina rehetra ny fahotana toy ny alatra sy ny lainga dia mibaribary eo anatrehan'Andriamanitra ka tokony ho alaviriny ny ankizy rehetra tsy akanavaka eny fa na ny olon-dehibe rehetra koa raha dia tokony hanalavitra izany zao no tenin'ny soratra masina ilay mivakiana tamintsika tamin'ny fanomboana ny fotoana ao amin'ny Marka 4:4 andenge vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Marka 4:4 fa tsy misy takona izay tsy ho hita na miafina izay tsy aseho ny irariana rakizy dia anana tahotra an'Andriamanitra isika tsirairay ka na inona ataontsika dia izany fahatahorana n'ilay Andriamanitra paharentsika izany no ho ao an-tsaintsika manomboka izao. Amen. Andeha isika hivavaka rankizy. Andriamanitra ray misaotra anao izay fa nomenao izany teninao izany. Mangataka aminao izahay Jesosy ny anomezanao anay ankizy ny fanahy masina ka manomboka izao dia anana fahendrena izahay tsirairay avy tsy andaingalainga intsony ary tsy anana saina angalatra fa andeha araka ny fahamarinanao amin'ny anaran'i Jesosy no anonanay izany vavaka izany. Amen. Afatra sarobidy anankiroa no renesintsika nio teo no any ankizy izao kosa dia ho an'ny rehetra na ny ankizy na ny tanora na ny lehibe dia andre izany afatra izany kanefa andramontsika ny raha feo ny antso farany nomana ny fotsika ny amin'izany afatra sarobidy izany. No, my
misaotra an'Andriamanitra isika no ny tompontsoa izay omeny afaka mifampahery amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Miarabantsika rehetra ary miaraba ihany koa manantitra ny fiarabanana ireo mpisantatra ireo sokajy taona 4 ka hatramin'ny 7 taona ao amin'ny fikambanana tanora adventista. Andron'izy ireo maneran-tany androany ka rarony loatra raha omena hafatra manokana izy ireo ary hafatra ho antsika rehetra ihany koa. Izay indrindra no nisafidianako ny tantara izay novakina tamintsika teo arak'izay voalaza ao amin'ny mpanjaka faharoa toko 5 ny andinin'ny voalohany sy ny faharoa. Mpanjaka faharoa toko 5 ny andinin'ny voalohany sy faharoa mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary namana komande ny miaramila ny mpanjaka ny Siria dia olona lehibe teo anatrehan'ny tompony sady nanakaja izy no namonjeny Jehova any Siria ary lehilahy mahery nefa kosa boka. Ary ny Sirianina nivoaka nanao antokony ka nitondra ny zazavavy kely anankiray bambo avy tany amin'ny tanin'ny Israely ary nanompo ny vadiny namana izy. Ivavaka isika mitenena Jehova ho fa miaino ny mpanomponao. Amen. Ry ava-malala amin'izao vanim-potoana izay misy atsika izao ataoko hoe efa 724 taona taoriana ny tantara izay nivakina tamintsika. Miatrika toe-javatra sarotra ihany koa isika dia ny valanaretina sy ny olana rehetra entiny. Inona no afatra izay tian'Andriamanitra mba ampitaina amintsika amin'ny alalan'ny tantaran'ity zazavavy kely ity tamin'ny nanasitranana any namana. Zazavavy kely bambo mino fa mafy lavitra mihoatra ny fiboana izany fahababoana izany. Ary lehilahy anankiray izay boka ratsy lavitra tamin'izany fotoana izany ny aretina mety ratsy noho ny Covid izay iainantsika ankehitriny. Ny soratra masina mantsy dia milaza manao hoe amin'ny Romanina toko 5:12. Romanina toko 5:12 ny andininy 4 dia milaza fa izay soratra rehetra izay soratra fahiny dia nosoratana ho fianarantsika, ananantsika fanantenana amin'ny faharetana ary ny fiononana avy amin'ny soratra masina. Izany hoe matoa voarakitra ao izany tantara izany dia misy fanantenana izay tian'Andriamanitra omenantsika izay mamaky an'izany andininy izany ankehitriny. Raha jerentsika ireo andininy anankiroa ireo dia misy fahasamihafana na misy fifanoherana ao amin'ilay toko sy andininy. Ilay voalohany nantsoina hoe olona lehibe ary ny faharoa dia nantsoina hoe zazavavy kely. Sika rehetra mety tafiditra ao anatin'izany sokajy izany na eo anelanelana eo. Kanefa na ny kely izany na ny lehibe dia mila n'izany fanantenana avy amin'Andriamanitra izany. Raha toa tahaka ny namana ianao izay olona lehibe mety hoe tompon'ny fibaikona, tale, miaramila manamboninahitra na filohana orinasa na mpanao politika na mpandraharaha, mila fanantenana ihany koa ianao amin'izao toe-javatra izay iainantsika izao ary ao amin'ny tenin'Andriamanitra no ahitantsika an'izany. Raha toa ianao ka mihevitra ny tenanao madinika tahaka an'ilay zazavavy kely, olona izay mety farahidiny, mety mitrongo voaomana, mety mpiasa madinika, ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia manana afa-panantenana ho anao amin'izao fotoana izao. Raha jerentsika ny fahasamihafana ao amin'ireto olona anankiroa ireto dia misy maromaro ny zavatra azo lazaina. Voalohany ny ray lehilahy lehibe, ny ray zazavavy kely, ny ray mpitaritafika, ny ray babo. Lay jeneraly mety mpanampitrisa fa lay zazavavy kely kosa mahantra tsy manana na inona na inona. Ny ray lehilahy malaza fa ny anankiray dia tsy misy mpahafantatra. Ny ray jentilisa fa ny ray jiosy. Ny ray mpivavaka amin'ny rimona fa ny ray kosa dia mpivavaka amin'ny Jehova. Lay lehilahy fantatra amin'ny anarana hoe namana, komandy, jeneraly, fa lay mpanompo vavikely kosa na dia ny anarany aza tsy fantatra. Fa ny fahasamihafana farany lay lehilahy dia
marary ny ampokana fa ilay zazavavy kely salama tsara. Raha jerentsika amin'ny toerana avoavo kokoa ny fahasamihafana na ny fanoerana dia hitantsika eo fa araka ny voalaza dia Andriamanitra no nanome fandresena an'ity jeneraly na ity komandy ity tamin'ny fitariana ny tafika Siriana. Kanefa io Andriamanitra io ihany koa ve no nanala ny zavatsarobidy indrindra tamin'ity zazavavy kely ity, nanala ny fahalalana, nanala ny fianakaviana, nanala zay tsara indrindra teo amin'ny fiainany, nanala azy tao amin'ny tokantranony, tao anatin'ny minitra vitsimonja. Mety mametra-panontaniana isika, lay Andriamanitra ao amin'ny Genesisy zay nahary an'izao tontolo zao tamin'ny voalohany, rehefa niteny dia hary izany. Lay ao amin'ny soratra masina lazain'ny mpanao salamo manao hoe any Jehova ny tany sy zay rehetra eo aminy, izao tontolo zao sy zay rehetra monina eo aminy. Izany Jehova izany ve mijery manara-maso ny fiainany tsirairay avy amintsika sa havelany handeha ho azy ka samy manao zay daniny kibo ny tsirairay avy. Ve mihevitra ianao fa io Andriamanitra io dia mijery ny fiainanao, mandinika zay miseho eo amin'ny fiainanao. Eny ry hava-malala, mbola mifeny toejavatra Andriamanitra, na inona toejavatra miseho amin'ny fiainantsika. Ny azo antoka dia zao, mbola mijery ny fiainany kely sy ny fiainany lehibe Andriamanitra. Andriamanitra dia mbola ny fiainany tsirairay avy amintsika, ary matoa ianao mandreza ho afatra izao dia mbola te hitondra fanasitranana eo amin'ny fiainanao ihany koa Andriamanitra, mbola hitondra fitahiana sy fahasoavana ary famonjena ho anao. Raha toa ka jerentsika ny fiainan'ity zazavavy kely anankiray, tsy hoe zazavavy avy any Siria izy zay nivavaka mafy mba ho tanteraka ny nofinofiny hipetraka ao amin'ny tranony jeneraly namana. Tsy hoe olona manana razambe Israelita izy, fa izy dia taranaka madio pura amin'izany mahataranaka Abrahama azy izany. Ary nono natao Israely izy notezahina tamin'ny lalàn'Andriamanitra ny Torah, ny amin'ny fanekeam-pihavanana notezahina ihany koa tamin'ireo teny fikasana hita ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Nafantatra ny soratra masina ity zazavavy kely ity, nafantatra ireo mpaminany zay ny ran'Andriamanitra hitondra ny afatra ho an'ny firenena jiosy tamin'izany fotoana izany. Ary mpaminany Elisa dia fantany fa Eli niara-ny aina tamin'ny ray aman-dreniny. Elisa dia hita ny tany vanim-potoana ny ainany, ary betsaka ny hery-miasa mangina teto amin'ity zazavavy kely ity avy amin'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo, avy amin'ny fianarany ny tenin'Andriamanitra, satria hitantsika izany ao amin'ny fihetsika nasetry ny toejavanisy teo amin'ny fiainany. Nino izy fa Elisa dia mpaminana ny ran'Andriamanitra ary nahery teo amin'ny taniny. Nino izy fa ny zavatra rehetra zay nitoriany izy ireo, ny afatra netiny dia no hamarin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fahagagana avy any an-danitra. Nivavaka Eli dia maina ny lanitra, tsy nisy orana nandritra ny taona maro. Ny teny Eli dia tsy netiritra ny solika tao amin'ilay mpitondra-tena tao Zarefata. Nivavaka teo an-tendrombohitra Karmela Eli dia nilatsaka nandevina ny fanatitra ny afo avy any an-danitra. Afaka mifampiresaka mangina tamin'Andriamanitra Eli, ary nefarany ara dia netina tany an-danitra tamin'ny soavaly sy kalisy hafa. Ary Elisa fantatra ity zazavavy kely ity tsara, zay nandimby any Eli mpaminany, voatendry andimby azy dia nanao asa lehibe ihany koa, nanadio ny rano zay voaloto voapozina, nampitsingevana ny lela mifamaky, namoko olona 100 tamina mofo vitsivitsy fotsiny. Eny Elisa ary dia nanangana ny maty, nanangana ny zanak'alàn'ilay vehivavy Sonemita. Fantatry ny firenena manontolo zany zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony izany. Kanefa ndray andro tsy adino ity zazavavy kely ity teo amin'ny fiainany no sedraina mafy ny finoany, ary mino sy manantena fa tsy mbola nilalovantsika izany.
ary mino fa tsy holalovantsika ny zavatra zay nataony ty zazavavy kely ty. Nisy fanafiana tampoka nataony miaramila sirianina tao an-tanànany. Tsy fantatsika ny atsipriany, mety mieritreritra isika hoe nandeha tany an-tsaha tany ty zazavavy kely ity, dia nisy lehilahy tampoka ny sambotra sy ny bedazy ary nanampina ny vavany zay nikikika sy ny tomany. Vetivety foana dia fa lasa namaky ny avona sy ny vohitra izy mialohan'ny ahafantarany ray aman-dreny fa tsy nody tao an-tranontsony ny zanany. Tsy fantatra na mety ny dorany reto fahavalo ireto ny sirianina, ny fambolena sy ny fananana ary ny trano ka tao anatiny minitra vitsy dia apodika sy rava ny zavatra rehetra. Dia nandany ny fotoana sisa tany amin'ny firenena hafa izy. Na ny fiteniny zany firenena izany ara tsy fantany. Tsy nisy anjely zay ny ran'Andriamanitra mba hiaro sy hanompo azy. Mety honamboraka ny fony tamin'Andriamanitra ve izy? Ka ny teny manao hoe fanahoana, fa maninona no avelan'i Jehova hiatra zao toejavatra izao? Fa maninona no misy habibiana tahaka izany? Nahoana no avelan'Andriamanitra ho rava ny trano sy ny momba rehetra ary nasorony tao amin'ny ankohonana? Maninona no misy ny zavatsarotra eo amin'ny fiainana? Na ianao ihany koa ara dia mety efa nametraka an'izany fanontaniana izany. Ahoana nefa no avalinao? Ahoana no ahafahanao miazona ny fatokina sy ny finoanan'Andriamanitra na dia eo ara ny zavatsarotra zay misiho? Mety mametra-panontaniana ianao manao hoe nahoana no avelan'Andriamanitra izy zao valana retina mandripaka izao, mihiboka tsy afaka manao na inona, miantona avokoa ny zavatra rehetra, namoy ireo ava-malala. Ary ho antsika ara indraindray tena nakarary ny fony ny eritreritra hoe ireo ava-malala nodimandry ara dia tsy tonga tany ampasan-drazana akory no zao toejavatra izao. Ahoana no iazonantsika ny finoana manoloana ny toejavatra miseho? Tahaka nyity zazavavy kely ity dia tsy misy afa-tsy ny fifikirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy misy afa-tsy ny fifikirantsika amin'ny teny fampanantenana zay omen'Andriamanitra. Tsy Andriamanitra ny tompon'andraikitra amin'ny faratsiana zay misy. Nalala ny tenin'Andriamanitra ty zazavavy ty, fa tsy Andriamanitra ny tompon'andraikitra amin'ireo faratsiana zay misy, fa ny olona dia zato isan-jato tompon'andraikitra amin'ny zavatra zay ho ataony ary mbola hampamoahana izy amin'ny zavatra zay ataony izany. Noho izany tsy nanome tsinan'Andriamanitra velively izy, tsy nanome tsinan'Andriamanitra izy iny amin'ny zavanitranga fa natoky azy tanteraka. Ary fantany fa eo Andriamanitra amin'ny fotoana zay tena ilany azy. Ary nandritra n'izany fotoam-pitsapana izany no mety nitanisany ireo salamo 440 manao hoe Andriamanitra no aro sy hery ho antsika. Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy, ka izany tsy atahorantsika na dia ho levina aza ny tany, na mifindra ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondroana sy misamboaravoara aza ny onjany, ka miororo ny tendrombohitra no misafokany. Andriamanitra no eo afovoany ka tsy mba hietsika izy. Andriamanitra no amonjy azy ary Jehova tompony maro no momba antsika. Andriamanitra Jakoba no fiarovana ho antsika. Mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa izao n'Andriamanitra ary isandratra amin'ny firenena samihafa aho, isandratra amin'ny tany aho. Jehova tompony maro no momba antsika. Andriamanitra Jakoba no aro ho antsika. Ngamba isika zay miatrika an'izao valana retina izao dia ny salamo 150 no tonga matetika ao ambava-ny kristianina zay maneho amintsika ny fiarovan'Andriamanitra. Ny salamo 150 manao hoe ny mitoetra amin'ny fiereny zay ny avo indrindra dia monina eo ambany aliko ny sotoma. Izao ilaza amin'i Jehova hoe fialofako sy batery fierovana ho ahy izy ary Andriamanitra zay itokiko. Fa izy no anafaka anao amin'ny fandriky mpiaza sy ny arety mandoza. Tsy atahotra ny ororo no ny alina ianao, na ny zana-tsipika manidina no ny andro, na ny arety mandringana mandeha amin'ny maizina. Tsarony ity zazavavy kely ity zay zavatra rehetra ny anarany tamin'ny ray aman-dreniny. Ny anarany fa nisy an'izany patriarka antsoina hoe Josefa izany zay nitovitovy taona taminy kanefa dia namidy ny rahalahiny ihany koa ho andevo tany Egipta. Ary fantany fa ny soratra masina dia milaza fa nisy fidiran'Andriamanitra tsehatra namadika an'izany toejavatra izany, satria ity zazalahy zay namidy ho andevo ity dia niteny ao amin'ny Genesisy manao hoe ankehitriny aza malahelo natezitra amin'ny tenanareo no ny varotanareo fa hamonjy aina nampandehanan'Andriamanitra ialohanareo aty. Ary amin'izany tsy anareo nampandeha ay ho aty
fandriamanitra. Fantan'izany fa hain'Andriamanitra mamadika ny toe-javatra mba hitondra famonjena ho an'ny ankonany ho an'ny firenena manontolo. Azo antoka fa fantatra ty zazavavy kely ty ihany koa ny tantaran'izany lehilahy iray tany amin'ny tany Oza, i Joba no anarany. Marina sy mahitsy zany lehilahy zany sady natahotra an'Andriamanitra ka nifady ny ratsy. Kanefa fantatsika ny tantara fa atao anatin'ny fotoana fohy dia ripaka ny ankohonany, ny zanany, ny zafikely, ny fananany ary ny loza ara dia nahazo aretina koditra i Joba. Kanefa tao anatin'izany toe-javatra izany dia mbola afaka niteny izy manao hoe kanefa raha izao kosa dia fantatra fa velona ny mpanafitra. Ry ava-malala, ty zazavavy kely ty dia naneho fitondran-tena tsara teo amin'ny tompony ary tahaka ny mpisantatra izy dia nanatanteraka tsakany sy andavany ny arara. Ngamba ny mpisantatra dia afaka hiteny manao hoe madio am-po, pakato, marina, mateo ty, malala fomba, malina, ty manampy ny hafa, faly mandrakariva, mananja. Izany lalan'ny mpisantatra sa tsy zany ndraiky izy. Ty zazavavy kely ity dia nanatanteraka n'izany ary inoko fa isika rehetra ny atokantrano ihany koa, isika ankizy, isika zaza rehetra dia manatanteraka an'izany lalàna manaraka izany baiko izany. Rehefa nivavaka ity zazavavy kely ity dia niteny tamin'ny mpanompony izy manao hoe engane ka hitany mpaminany any Samaria ny tompoko ka hositrano ny apokana ao amin'ny andinin'ny 7. Ry ava-malala, nivavaka ho an'ity tompony ity izy, tsy vitany hoe naneho fitiavana fa nivavaka ho an'ny tompony. Ary rehefa niresaka tamin'ny mpitandremana fatratra izy dia resy lahatra ny jeneraly fandeha ho any Samaria hitady ny mpaminany Elisa. Tsy nanery izy fa nanome safidy engany ary dia tapa-kevitra fandeha i namana. Fantatsika ny toy ny tantara nanoratra tany amin'ny mpanjaka izy izay tsy nino ny ahafana manasitrana n'izany namana izany fa nolazainy hoe mila ady. Ary fantatsika fa tonga tany izy tsy nirindra araka ny tokony ho izy ny fandraisana azy amin'ny manam-pahefana azy ary na vahaolana izay nomena azy ara dia no hoe mandehana mandro. Ny hafarany haitsika ny tantara fa resy lahatra izy nanaraka n'izany baiko izany, nitsoboka indray mandeha indroa, intelo, inefatra, indimy, inenina, impito sitrana nadio inamana. Ny fanarantsika ny toromarika ihany koa no ahafahantsika manana ny fanasitranana ary izany no andraisantsika amporo toromarika rehetra izay omena manoloana an'izao valana retina izao. Ny farany dia izao, ain'Andriamanitra taony mandamina ny toe-javatra rehetra eo amin'ny fiainanao tahaka ny nandaminany an'ity toe-javatra zay lalovana teto ity. Tsy fantatra ny mety mieritreritra isika hoe nahazo valosoa ilay zazavavy kely dia naverina indray any amin'ny fianakaviany. Tsy fantatra raha tena tia azy tanteraka i namana sy ny vadiny dia natsangany ho zanaka ty zazavavy kely ity. Tsy fantatra izany. Fa ny tena mahafinaritra indrindra dia ny fanapaha-kevitra izay noraisin'ilay jeneraly satria ny teny izy manao hoe amin'ny andininy 7:12 ny mpanomponao tsy mba hanatitra fanatitra dorana na fanatitra hafa intsony ho an'ny Andriamanitra fa ho an'i Jehova ihany. Tapa-kevitra izy ny hanompo an'Andriamanitra ihany koa. Rehefa malala ny toe-javatra izay lalovantsika kehitriny tsy hoe fitadiavana fanasitranana fotsiny fa ilaina ihany koa ny iverenantsika hanompo an'Andriamanitra tanteraka. Ary amin'ny fanompoana an'Andriamanitra izany dia ny tenin'Andriamanitra no fanilo ny tongotra sy fanazavana ny lalantsika. Jesosy Kristy no fahazavana izay hamirapiratra eo amin'ny fiainantsika raha raisitsika eo amin'ny fiainana izany. Raha toa ka alaina sary an-tsaina eto am-pamaranana hoe maty ny jiro ka tsy maintsy hamakivaky ao anatin'ny aiziny ianao, raha toa ka tsy mitondra ilay fanilo ny tenin'Andriamanitra, raha miverina ny jiro ka tsy harehetra ao ny jiro dia ianao no diso. Efa nomenanao izany fahazavana izany, hanjaranao ny mampiasa ny fanilo, hanjaranao ny mandray an' Jesosy Kristy ilay fahazavana izao tontolo izao. Ary raha ataonao izany dia tsy ho fanasitranana raha no fotsiny no tanteraka eo amin'ny fiainanao, fo tanteraka eo ihany koa ny fanasitranana ara-panahy. Ary ny firariko dia ho tonga ao amin'ny ankonanao, mitonga ao amin'ny fianakavianao, ho tonga ao amin'ny firenentsika ny fanasitranana, ny fahazavana, ny fifaliana
ary indrindraindrindra ny famonjena. Amen. Tonga amin'ny fotoana faran'izay sarobidy indrindra isika izany izao dia atolotra ny fisaorana sy fankasitrahana ho anao izay naraka manokana izao fantarina izao. Eo ihany koa izay neno tany an-trano na aiza n'aiza toerana, saorana ny teknisianina, saorantsika reto mpandahateny sy ny tompon'andraikitra rehetra, ary ny lehibe indrindra dia ny hoe isaorantsika Andriamanitra. Dia fehezitsika amin'ny hira 2:20 2:20 ataontsika aorinan'izay dia hiaraka indray ny tsodrano isika 2:20 efa ivelomako. Efa ivelomako toko Jesosy, ato am-poko ny fitiavanao. Nefa tiako raha izao tontolo izao, no andray ny fahasoavanao. Nefa fantatrao ny harebeko sy ny endrananako Jesosy, ampidino eto toy ny fanahinao, ampahendry ny olonao Jesosy. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay, misotranao zahay no ny tompontsoa izay nomenao nandray ny teninao. Aoka ho fanasitranana anay zany, ary aoka hitondra fanantenana manahoana toe-javatra izay miseho amin'ny fiainanay. Ary raiso ny tsodrano izay natokana ho anao amin'ity andro androany ity. Hitay anao anie Jehova ka hiaro anao ao anatin'izao arety mandringana izao. Ampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehova ka mindra fosy anasitrana anao. Eny anandratra ny tavany aminao anie Jehova ka nome anao ny fiadanana, ny fiadanam-po sy ny fiadanan-tsaina, na dia eo aza ny krizy eo amin'ny fiainana. Dia anoratra ny anarany eo amin'ny andriny ao ka hitay azy. Amen.